Baliaka nody aizina. Tantara nosoratan'i Aimé Roland Andriamasinavalona. Ny hamelona ny tantara Malala, Oscar, Lalaina niaraka tamin'i Odilon, Naina ary Simon. Nandray feo Naina Rakotondranaivo, tompon'andraikitra sy nanatontosa Simon Nomenjanahary. Ramatoa Ravelo. Ramose Richard marina? Manahoana ianao aloha e? Salama tsara tsy manahy fa ianao manahoana e? Za salama fa ohatran'ny variana be ianao izany a! Izany ve? Sady andeha hody ihany koa aho fa mba avy namita ny adidiko tamin'ny fampianarana dia aleo amin'izay aloha hamonjy tokantrano indray e! Tsara izany e! Dia mahavità be ry an fitiavana ny tanindrazana, ny adidy koa ange tsy an'olon-dratsy e! Tena marina izany! Sady misaotra am-pankaherezana nataonao Ramatoa Ravelo ô! Fa ahoana hoa aloha e? Ahoana izay ramose a? Mba manahoana ry manjaka an'izay? Tena vao lasa saina ny mahakasika azy mihitsy za zao ko. Manahoana ny fianaran'i Lery any e? Saika handalo any aminao mihitsy ange zaho zao saingy izao vao nahita anao aty indray e! Fa misy inona Ramatoa Ravelo? Loza ange ramose fa Tsy fantatra mazava mihitsy ange izay toerana misy an'i Manjaka e! Izany ve? Ny hany mba fantatro izao dia hoe mianatra any Antananarivo fotsiny izy. Fa angaha moa tsy nahazo cité izy e? Tsy haiko mihitsiny e! Efa misy fikambanan'ny zanak'i Fandriana mikarakara ny mahakasika an'izany anie any e! Izany ve? Ee. Izay voalazako anao izay re fa tsy fantatro mazava mihitsy hoa e! Mba raharaha izany an! Mba ampio re za ramose a! Efa ho enim-bolana ange izao izy no tsy fantatro mihitsy hoe aiza na aiza e! Tena marina izany Ramatoa Ravelo a! Hum, lalina izany. Dia inona re izany no hevitra mety ho azoko anampiana anao amin'izany e? Dia tsy haiko re fa ampio fotsiny aho ramose a! Izao ary no izy ramatoa a! Hiakatra ho any Antananarivo ihany aho afaka tapa-bolana na ein na iray volana eo ho eo. Dia ao fa tsy maninona fa ataoko fa tiako mihitsy ny hijery azy eny amin'ny cité université eny e! Ah, misaotra indrindra re ramose a! Andriamanitra anie hamaly soa anao. Tsy misy tokony hisaoranao izany e! Ary dia tokony hataoko aminy ihany koa izany. Za ery aloha angamba fa ohatran'ny mbola maika hiditra hiasa tolakandro aho ka sao tara eto a! Eny ary ramose dia mbola mamerina ny fisaorana ho anao indray e! Eny ary fa dia veloma mandra-pihaona Ramatoa Ravelo a! Mandra-pihaona tompoko ô! Tena malahelo mafy an-janako za zany marina. Dia mbola afaka iray volana moa izany. Dia izay izany aho vao hahazo vaovao mikasika an'i Manjaka. Atao ahoana moa fa zara ary moa misy an-dramose mba vonona hitady an'ny zanako. Aza hitako re ka marary irery ihany ilay tokako iny e. Ampio izy e. Ray ô, ampio izy e. Ohatray marina. Ary toa fanina be za zany. Mihodina daholo izay jereko rehetra. Fa maninona ary aho e? Oay! Ah! Nanahoana ianao izay ry Neny a? Izao e! Izao mbola tsy afaka teto am-pandriana izao re ry Safidy a! Fa naninona tampoka teo ary Neny niakarapoko ohatrin'iny e? Tsy haiko akia izay nanjo ahy fa toa fanina izany an! Fa hono ary Safidy, iza no nitondra ahy taty an-trano rehefa torana? Ilay mpivarotra teo akaikin'ny fividiananao laoka iny nandray anao dia niantso anà taty avy eo. Izany ve akia? Misaotra azy akia, raha tsy nisy azy angamba dia efa maty aho ohatr'izay. Aza misaotra anà izany ry Neny a! Efa nankinin'i Manjaka amiko daholo anie ny fikarakarana anao e! Marina izany nefa i Manjaka mahatonga an-dry anao amin'izao amiko nefa tsy hita e! Aiza? Tsy nanoratra aty amintsika intsony. Tena kivy aho anaka. Aza manao an'izany ry Neny a! Mbola hanoratra ihany izy. Mety mbola repotra amin'ny fianarana kosa angamba izy ko. Eny e! Mety mbola hanoratra ihany izy angamba. Tena kôzy loha fa raha zao no mitohy dia tsy ho afaka hianatra ety Ankatso aty intsony ry ry aina. Raha sanatria moa nefa ka zany no misy dia tsy maintsy afoy daholo ny ditra sy ny revy rehetra satria Tsy maintsy voatery hikandra na hanambady aza an! Mino marimarina koa aho fa tsy hay ty ipetrahako intsony koa Rabainina sy Rabovy. Manjaka ity tsy mety indramana kahie intsony mihitsy na dia tambatambazina saosy aza. Ss. Tsy maintsy izy ihany anefa no mety hanavotra ahy amin'izao. Sady izy koa anie hita misongadina be mihitsy amin'ny fahaizana e. Hataoko ahoana re ny fika nampian'iny ahy e? Koboko rangahy ny fika. Aleo fa tsy maintsy tratrako iny. Manahoa ny aina? Ty eto ilay dalabe iny ary saro-pisaina izy izany an! Aleo rangahy tonga dia alamina eto a! Manahoana hoa ry aina? K'aiza izany Ramanjaka a! Ary elah tsy kobo mihitsy tato ato a! Eto foana akia fa repitra amin'ny fanomanana ny fanadinana ity e! Kôzy ve? Ie, fa angaha vitako hatramin'ny manoratra any amin'ny ray aman-dreniko intsony e! Dia iza lty no miantoka ny kalin'lah aty raha izany? Nenitoanay sy ny bourse-ko e! Fa zao lesy a! Raha mba poinsa dia tsy aleo mba miaraka manao exercice mitambatra isika sy toi? Tena zéro tanteraka ange letsy ny sipa e! Rahoviana izany e? Aleo ary amin'ny tolakandro e! Sady isika ange tsy mibosy e! Amin'ny roa izany fa za amin'ny efatra mbola ho eny amin'ny fasan'ny karana hanatitra taratasy a! Ok e! Tsisy problème izany. Amin'ny roa izany an! Za mipasy any Ambovon'lah. Ok ary e! Fa aleo aloha za hody amin'izay. Sûr ary e! Amin'ny roa izay izany? Eny ary akia! Tena Ra Eric ty. Allo! K'aiza lty Ra Eric a? Dia ahoana amin'ny pro hariva e? Amin'ny roa? Hay, tonga dia any amin'ny caveau izany ny pro a! Efa masaka tsara ny ambiance any amin'izany ka! Dia mba mitondrà chiffre bobabobaka fa ny joba ohatry ny tapaka sy namany izay ihany an! Okay ary. Aiza indray ary i Aina? Ny andro ity efa mitelo sasany. Sao dia mba tsy hanatra ary izy fa za fotsiny no ampiesoniny eto. Aleo any izy rangahy fa andeha aloha hanatitra an'ity taratasy ity ho an'i Neny sy Safidy ity zako. Aleo amin'ny manaraka indray mampianatra azy, zay mihitsy no mety ka. Mba iza koa ary izany manakotaba amin'ity andro efa misivy sasany alina ity izao? Tsy misy anarana lesona mihitsiny. Ah, mety Rarivo ilay atsy ambadika kosa angamba izany ko. Tonga dia midira letsy fa mikatona fotsiny io ah. Oadray. Fa inona koa ary no tsy hidiran'io bandy io? Hum. Mila mitandrina ihany ialahy ry Manjaka fa sao efa jiolahy zany ka zay vao hum. Aleo anontaniana aloha. Iza zany e? Iza zany hoa? Za ihany letsy ry Bainina a! Voay letsy fa freeze be ato ivelany ato a! Ohatray toa feo an'i Aina izany. Fa misy inona ary? Aleo aloha vohaina ka. Lety e! Nareo koa lesy mi-traîne be ohatran'ireny inona ireny. Ss! Afaka tonga dia matoritory eny am-pandriana ve aloha ny sipa sa mbola misy kôzikôzy e? Any! Ary toa tsy nahitana kôzy tampoka teo ianao. Fa misy inona e? Fa haninona aty amiko amin'ity andro efa misivy sasany ianao ry Aina? Ss! Fa angaha moa tsy manana prose isika mijam androany e? Sa adinonao sady? Sa kosa efa misy réservation talohako? Fa pro inona fa tsy azoko e? Le i boss lesy a! Oadray! Ka aiza ary nareo zany Ramanjaka a? Ka tamin'ny roa kosa ange ry Aina ny fotoanantsika fa tsy amin'izao amin'ny 9 ora sasany alina izany. Ka zao zay vao afaka ko. Lalina indray izany ko. Ka amin'ny firy izany ianao no hody? Amin'ny maraina ko. Iza koa no tadiavinao hody amin'izao alina izao tsony? Hay! Araka ny efa nifampiresahantsika iny moa izany Ramatoa Ravelo an, dia hiakatra ho any Antananarivo ihany aho androany hariva. Ka izao mandalo aty aminao izao sao dia misy hafatra tianao hampitondraina ho an-dry Manjaka e? Misaotra anao betsaka re Ramose a! Fa raha tsy mampaninona anao dia mba ampitondraiko vary kely ianao mba ataony vatsy ihany e! Tsy maninona mihitsy izany Ramatoa Ravelo a! Afaka mandalo eny Ankatso mihitsy aho aloha vao manao ny commission-ko raha ohatra ka hoe misy entana tianao ampitondraina. Misaotra betsaka indrindra e! Fa azafady kely ange Safidy e! Eny ry Neny a! Mba sintomy kely tato ambany fandriana atoriako tato ange ilay kitapo mavokely iny e! Sa andraso aloha izaho mba hanandrana hitsangana kely? Aa, aza mihetsika mafy aloha Neny fa aleo jereko e! Marina tokoa izany voalazan'i Safidy izany Ramatoa Ravelo a! Aza dia mbola manao zavatra mahavizana loatra aloha ianao fa tena hita mbola ho tena reraka be ianao izany ko! Eny ary e! Fa rehefa hitanao kosa izy dia mba lazao hoe manorata hono any amin'i Neny fa manana anao be izy. Fa tandremo lazaina azy fa hoe marary aho a! Aa, fa maninona moa no tsy ho lazaiko azy kosa izany Ramatoa Ravelo a! Aa, aza lazaina azy hoa fa sao sahiran-tsaina rery any izy ka hiteraka aretina ho azy indray. Mino koa aho sady fa tsy ho ela koa nge za dia ho sitrana e! Eny ary e! Ao fa tsy maintsy tokako any izay hafatrao izay e! Efa napetrako ao an-davaranganao ry dadatoa le vary a! Rehefa tena handeha ianao dia ateriko le izy. Aa, tsy maninona anaka fa alao hoentiko fa aza mbola ilaozana mandeha lavitra loatra aloha ity reninao ity e! Mandra-pahasalamany. Eny ary e! Eny ary e! Ao fa ilaozako aloha nareo mianaka fa mbola hanoman'entana ihany koa aho ko! Eny ary dia mbola manamafy ny fisaorana hatrany re ramose ô! Andriamanitra anie hamaly soa anao. Dia mirary soa dia soava dia e! Eny e! Dia mirary fahasalamana ho anao ihany koa Ravelo a! Izay ary fa dia veloma nareo mianaka a! Veloma anie manjaka an dadatoa a! Dia miala tsiny hono fa tsy afaka nanoratra fa repotra kely. Eny ary e! Izay fa dia veloma ary e! Ary mba tsy nampoiziko indray ry aina le nahavitandry nitondra an-dRamanjaka tany amin'ny boaty alina iny a! Fa nataon-dry ahoana aky? Maivana lesy a! Hitan'lah le sika namonjy boaty tany amin'ny caveau farany teo iny e! Eo aho tamin'ry le tsikobotapika iny ve? Eo aho lesy a! Ee tadidiko mihitsy iny fa naninona? Nespro anay hoe hampianatra ahy izy tamin'ny tolakandron'iny dia nanaovako fika nofako. Fika nofa ahoana koa ary izany fa tsy azoko le aza. Ka tsy nitontona tany aho fa iny kobon'lah tany amin'ny boaty iny e! Dia rehefa koboko hoe efa dosy tanteraka afaka manao mission za dia tamin'ny 10 dia nampanatitra an-dRatsima tany amin'ny vaika tany Ambovin-dRamanjaka mba hanadala azy e! Dia hanadala an-dRamanjaka ve no nanjavonan-dry tamin'iny fotoana iny le aza? Voalazan'lah letsy ry bainina a! Fa inona no tena mba ketrikin-dry tamin'izany? Ka za te ho afaka ko! Lery tsy mety hindramana kahie tsony nefa izy bandy mahay be. Noho izany dia tsy maintsy namorona fika mba hahavitana tanjona e! Ary ndry miketrika a! Dia iny tonga ndry mirevy sy miloka miaraka amintsika iny ve izany ny suite-ny? Eo ahy e! Ho entiko mirevy sy manala sady ataoko latsa-paka tanteraka amiko mihitsy dia rehefa vita io exam io dia bitsihako amin'izay ko! Marina mihitsy izany ny kaozin'ny bandy hoe mila mitandrina fa mbola misy foana ny taranak'i Eva sy Dalila na efa na efa taonjato faha 21 aza isika izao ko! Izay tsy mitandrina sy tsy mailo letsy ry bainina dia aleo hitondra faisana. Milay kosa le ambiance androany iny akia ry chérie a! Zany ve lesy? Hay kosa ve misy toerana milay be ohatr'ireny any dia tsy mba nikaozianareo mihitsy ny bandy hatramin'izay. Ka nareo koa nge ohatry ny pasitera ireny mihitsy e! Na regression aza ve Ramanjaka dia mbola hita miondrika ao anatin'io cahier io foana? Ka za koa ne mbola bandy vahiny e! Any aminay tsy mba misy toerana ahafahana manao an'ireny mihitsiny ko! Fa zao lesy aloha, tandremo adinonao ny condition antsika an! Tsy maintsy adikanao daholo ny lesiko rehetra dia tsy maintsy ampianarinao koa aho isaky ny alarobia. Ao fa vitako izany ka! Avelao any amin'izay ary aloha izany resaka bôsy izany e! Aleo isika aloha hiditra ato amin'ity toerana ity mba hisotrosotro kely fa ohatry ny mbola tsy dôzy mihitsy nge ny sipa izany e! Sady niantso ahy teo koa Ra-Eric fa efa ato daholo ny bandy sy ny jôbakama rehetra e! Ndao ary e! Izany hoe tsy misotro be an! Ohatry ny efa fanimpanina be ihany za zany ko. Tena lany haika amin'ny fitadiavana an'i Manjaka mihitsy aho marina. Voatetiko daholo ny site rehetra nefa tena tsy mahita azy mihitsy aho. Nenitoany anefa nilaza fa lasa site hono izy. Mba aiza marina no misy azy iny? Hiverenako indray rahampitso e. Aleo aloha mba hanala hetaheta kely amin'ity toerana ity aho fa mafana loatra izany andro izany. Oadray re ry lanitra o! Fa tsy manjaka ve misotro miaraka amin'ny tovolahy etsy io? Tena izy mihitsy io marina! Fa dia naninona ary? Jereo ange fa tena efa mamo tanteraka mihitsy izy izany e! Hataoko akory e ny hanatona azy sy hilaza ny hafatry ny mamany amin'ity izy mamo toaka ity? Andeha hody mihitsy aho aloha fa aleo lazaiko fotsiny Ravelo hoe tsy hitako izy. Zay no mety. Tena tsy nampoiziko mihitsy ity zavatra miseho ity marina. Hahita an'i dadatoa ihany ve izay manjaka? Mino kosa fa tsy maintsy hitany izay ka. Tsy maintsy hitondra taratasy avy any aminy izy. Tena tsy andriko mihitsy ny hahatongavany marina. Fa ny zavatra mampanahy indray dia ity fahasalaman'i Neny ity. Lasa mihareraka be izy tato ho ato. Lasa miteny irery miantso an'i Manjaka foana izy rehefa matory amin'ny alina iny. Tena tsy maintsy holazaina amin'i Manjaka foana aloha ity fa sao maninona eto izy ka. Safidy a! Safidy ô! Oadray! Toa ohatran'ny miantso ahy izy izany. Safidy a! Safidy a! Ahoana izay ry Neny a? Mbola tsy tonga foana ve dadatoanao izay? Mbola tsy tonga izy Neny a! Efa ho avy izy izay. Androany no milaza fa ho avy izy tsinona ko. Aza matahotra fa tsy maintsy hivatana aty izy raha vao tonga ry Neny a! Hay ve e! Mba faza ary aho rehefa tonga izy na dia efa alina aza. Aza matahotra fa tsy maintsy faziko Neny rehefa tonga izy e! Misaotra ry Safidy a! Henjana be indray iny revy omaly iny an! Tampina tanteraka ny tableau ny ahy tamin'iny. Fa ny amin'ny alarobia io indray no mbola ho henjana. Efa nanao vava mihitsy ny Ratsimihy fa hisy levona hono amin'io ko. Fa mba manao ahoana ary aloha izay Rabôfy sy Safidy any an-tanàna any? Tsy vitako indray moa ity ny nanatitra an'ilay taratasy saika halefako tany iny ko. Mety sahiran-tsaina angamba izy izay any ko. Aleo aloha ho any izy fa aleo aloha mba hanala kely ny bandy aty e! Rehefa tonga any indray miverina ho hendry. Dia izay efa nolazaiko anao izay anaka ny zavatra nataon'i Manjaka. Izany ve dadatoa? Tena tsy nampoiziko mihitsy izany zavatra lazainao izany marina. Tena tsy mino mihitsy ny saiko ry dadatoa a! Aza manome tsiny ahy ianao. Eny anaka, kanefa tsy tokony hitomany ohatran'io ianao e! Fa naninona ary ianao ry Manjaka a? Maninona ianao no mivadika ohatr'izany? Dia adinonao sahady ve ny tokony nomenao ahy ireny e? Very aho dadatoa a! Very aho! Nivadika ilay olon-tiako e! Eny anaka, tena ny masoko roa mihitsy no nahita fa tsy mba resak'olona intsony. Na izany aza anefa, mahereza ianao fa izany anie no lalam-piainana e! Ny hilazantsika an'izany amin'i Ramatoa Ravelo reninao izao no tena mampivadika ny lohako. Eny e! Mafy ihany izany nefa tsy maintsy ho zakaiko. Raha azo atao aloha dadatoa dia mbola aza tenenina aminy izany. Tato ho ato mantsy dia hitako hoe miharatsy foana ny fahasalamany. Rehefa salamalama izy izay vao resahana aminy dia Ho hita eo izay hataony. Eny ary anaka. Ao fa ho ezahako afenina aminy izany ny zavatra misy aloha e. Ndrao tokoa mety hampihombo ny aretiny raha maheno an'izany izy. Izay fa tsy dia tokony hitolefika ohatran'io aloha fa fiainana izany safidy a. Misaotra betsaka dadatoa. Dadatoa a! Dadatoa a! Dadatoa! Fa misy inona Safidy no maika be toy izao ianao? Ndao ry dadatoa andao e! Andao ho aiza fa misy inona anaka? Andao ry dadatoa andao re e! Fa andao ho aiza isika mianaka fa misy inona ry Safidy a? Andao re dadatoa andao! Aoka aloha! Mitonia tsara aloha ianao a, dia lazao amiko hoe inona no zava-miseho any. Tsy haiko ange izay manjo an'iny fa lasa tsy miteny tampoka indray izy izao maraina izao e! Inona no atao dadatoa? Maninona tsara hoe ry Safidy? Dia ahoana izany? Rehefa nanomboka tamin'ny telo maraina teo izy dia nikikika mafy niantso an'i Manjaka dia taitra aho dia lasa nanambitamby azy. Izao maraina izao indray anefa izy nifohaziko dia lasa tsy miteny intsony. Omano daholo izay entana tokony ilaina fa aho avy dia andeha hitady fiara hitondrana azy e! Eny ary dadatoa dia mba malakilaky e! Eny e fa aza dia mikoropaka ohatran'io ianao e! Androany izany ny fety malaza a! Raha za ndray aloha dia tsy maintsy dôzy vao mody e! Rehefa faraparany io ko noho izany dia tsy maintsy araraotina. Sady efa nikoziko tamiko mihitsy anie aina fa hampirevy trop hono izy androany e! Aleo aloha hidina hitady taxi phone hiantsoana an-dRaiariaka sao dy mba afaka mampindrana saosy kely ahy lery fa mahaoenina mihitsy ny miandrandra olona isan'andro ity. Fa mbola ho aiza indray elah e? Andao amin'izay hiala lesy fa efa miandry daholo ange ny bandy akama e! I Aina, aleo aloha hitady phone hiantsoana an-dRaiariaka vetivety e! Fa antsoina atao inona anefa izy e? Izy ary any efa koboko efa mahazoazo sahady ko! Kôzy a! Andraso ary aloha hampisotro rano ny vitsika vetivety etsy amin'ny sisiny etsy dia hiala avy eo e! Ka tairo malakilaky ary fa sao tratra eo fa misy soratra hoe tsy azo anaovana maloto nge io e! Zay dia vita iny ry Neny a! Sika koa ne tsy ela am raha hay zany e! Sindao ary fa taraiky be. Nanahoana izy tao dadatoa? Nilaza tamiko ny dokotera fa somary sarosarotra ihany nahazo azy a! Izany ve ry dadatoa? Dia ahoana izany no atao e? Tsy maintsy miakatra any Antananarivo izao dia izao ihany ianao mitady an'i Manjaka. Eny ry dadatoa. Dia tsy maintsy ampandrenesina izy fa efa somary manahirana ihany ny aretina mahazo an'ity reniny ity an! Ka izany ry dadatoa tsy mahita akory izay misy azy e! Maninona moa ra dadatoa ihany no mandeha any? Atoroko anao ny lalana anaka fa tsy maintsy mijanona eto aho aloha satria sao dia misy fisehoana tampoka tsy ampoizina ny aretina mahazo an-dRavelo an! Zay vao serana eto tsika. Eny ary e! Aleo ary tonga dia hanainga aho zany ko. Ireto ary ny vola ataonao frais dia ety ihany koa ny sakafo. Eh misaotra betsaka. Dia zao an, ity numéro-n'ny bus voasoratra ato anaty taratasy ity an, ity no araho fa tsy maintsy tonga eny amin'ny toerana misy azy ianao. Ity ary e. Misaotra ry dadatoa a. Dia raha vao hitanao izy an, dia tonga dia hoento hanaraka anao mody haingana. Aza avela mihitsy raha tsy mandeha. Efa nataoko frais-nareo roa mihitsy iny e. Zay ary dia soavadiana ao zany zanako zany. Misaotra betsaka dadatoa a! Ao fa tsy maintsy tonga miaraka aty izahay roa raha vao hitako izy fa aza matahotra ianao. Ndao ary anaka. Ah, raha manjaka an, ahoana le ty a? K'aiza izany ra Eric a? Toa efa mila ho zaka any rano sahady nareo zany a! Fety io ko! Izay azahoana ambiance zao no tanjona e! Marina letsy zany ra Eric a! Zao aloha raha manjaka, Inona ndray misy e? kôzy tiako kôzina amin'lah fa tsy tiako kôzina eto fa ny rindrina hono manatsofina fa andao aloha hamonjy sisiny vetivety tsika mitsam dia sady haka avance kely e! Ndao ary e! Tsy mandeha lavitra fa eto dia efa misy e! Tairo aloha fa izany no masaka e! Ie, aleo ary tonga dia amosahako ity e! Aleo lesy ny ahy tonga dia clairon fa ohatran'ny malaky mahadoziko. Mety izany ka! Fa hono alo ty, fa inona amin'izay aloha le kôzy kil ao kôziny izany e? Zao lesy bainina a! Tena tsy misorona aho mikôzy an'lah fa elah ange ataon-dRaina sorona hono androany e! An! Sorona ahoana alo ty izany? Ho atoron-dRaina ny sipany hono ialahy androany. Oadray le ty e! Fa angaha moa manana sipa ankoatra ahy ny sipa iny? Elah aty tena mora amidy e! Manana bandy efa vita fiancé aminy iny. Mila mitandrina elah fa bandy tsy mikafary zany bandy zany fa to de midaroka a! Ny bandy koa rangaha tsy mitsatsaka an'izany fa aleo hilatsaka eo izy a! Dia ho hitantsika eo. Mba mila mitandrina ihany nareo fa tsy misangy ange lty zany bandy zany e! Tairo rangaha ny revintsika dia andao hiala dia ho kobon'lah eo koa ny adiko e! Andao ary ko! Ho hitantsika eo zany. Efa akaiky aho ity dia hiditra an'Antananarivo. Eo amin'ny 25 kilomètre eo sisa dia ho tonga aho. Efa miandry ahy izay any Manjaka. Tena tsy andriko izany ny hahita azy na dia tsy araka izay ampoiziko aza ny mety ho zava-miseho. Tiako anie izy iny e! Ka na inona hiseho dia vonona foana aho ny hisedra ny mafy na dia hamozako ny aiko aza izany. Ha! Toa mandeha mafy kosa ity fiara ity a! Sady lazain'olona hoe mamo hono ity saofera mitondra azy ity. Jereo ange ny firofarofany e! Impiry saika handona olona mihitsy izahay. Oadray! Hafahafa ange izany fandehan'ny fiara izany e! Tena marina izany ka! Efa matahotra daholo ny olona ato anaty fiara. Loza inona re ity marina e! Marina tsy tena raharaha be ity! Ramatoa Ravelo maty. Tena maty izy e! Torana tampoka izy dia tsy nipody intsony ny ainy. Inona re izany no ataoko e? Ry zareo koa moa tsy mba manana fianakaviana hoe ho antsoina mihitsy ko. Aleo aloha antsoiko Safidy e! Izay angamba no hevitra mety. Fa maninona kosa ary no mi-sonner libre fotsiny ny telephone-n'i Safidy? Aleo aloha andramana antsoina indray mandeha fa mety mbola any anaty fiara angamba izy ka. Aa! Tena tsisy mamaly mihitsy. Avelao aloha izy ho any e! Fa aleo hitady fiara hitondrana ny razana hody aho. Izay misy angamba aloha no mety. Tena raharaha ity marina. Kay, kay, tena marary be izany lohako izany. Tena poziko indray io ny lako tapoka nahazo ahy iny. Tsy nahamanjaka an'lah letsy iny ry manjaka a! Aty amin'ny hopitaly moa izany no niafaran'lah. Henjana fa rehefa voa dia nitsoaka daholo ny akamako rehetra. Mba nanao ahoana ary izay ry Neny sy ry Safidy any an-tanàna any? Kay, kay, aleo aloha hivadika kely fa maharary be izany ilako izany. Zay. Oay. Mba naninona koa ary itsy tovovavy etsy amin'ny farafara ilany itsy? Jereo anie fa rotika daholo ny tarehany e. Accident angamba io ka. Ary mandinika be any izy izany e! Manjaka! Manjaka! Ary toa miantso ny anarako izy izany. Manjaka! Mbola tadidinao ve aho? Oay! Ary, ary toa i Safidy. Fa maninona aty ianao? Fa inona no nahazo anao no ety amin'ny hopitaly ohatr'izao ianao ry Safidy a? Fa misy inona e? Hitady anao fa marary mafy Neny e! Marary mafy izy Manjaka a! Indrisy fa accident tampoka koa ny fiara nitondra ahy dia izao hitanao eto izao aho. Ary naninona ianao? Niady tamin'ny sipan'olona ry Safidy dia voan'ny tavoahangy ny lohako dia torana. Tsy tadidiko intsony avy eo izay niseho fa zaho aty amin'ny hopitaly izao. Fa marary manao ahoana Neny e? Niverina ilay aretina nahazo azy iny dia nasain'i dadatoa hitady anao aho. Tena mahatsiaro tena ho meloka ary Safidy a! Mifona aminareo mianaka fa diso e! Diso tanteraka fa mifona ry Safidy e! Nanadino ny voady, ny fanekena aho. Mifona ary Safidy a! Aoka izay ry Manjaka a! Aoka moa izay e! Aoka izay fa mbola tsy nifona tamiko akory anie ianao dia efa navelako ny helokao e! Mamela ny helokao aho. Ny hafatra apetrako aminao fotsiny dia ny hoe mba hendry amin'izay ianao. Dia mandehana vonjeo neny fa marary izy. Marary izy. Oay! Safidy a! Safidy oa! Ary dia toa tsy niteny intsony izy. Safidy a! Tena tsy niteny intsony izy marina. Aleo aho hitsangana teto fa maty izy. Ohatray. Ary toa fanina be koa za zany. Miodina daholo izay izay jereko rehetra. Tena mila tsy ho zakako izany lohako izany. Fanina aho. Fa naninona ary aho? Oay! Oay! Tena hiakarako izany. Fa dia inona loatra re no nahazo an'i Safidy e? Efa 3 andro izay no nandevenana ny mamany Manjaka. Ny telefaonina an'i Safidy maty tanteraka. Sanatria ve dia aza hitako aza mahita ahy izany marina. Tsy maintsy hiakatra hitady azy ihany aho na ahoana na ahoana fa tsy mandry mihitsy ny saiko e. Iza koa ary ity miantso ity? Ary toa numéro vaovao anie izany e. Aleo aloha raisiko e. Sao mba i Manjaka na i Safidy ity. Allô? Eny tompoko. Dokotera a! Eny tompoko ô. Havany aho ka. Ehe, zanak'anabaviko ilay tovovavy lazainao io. Fa ilay hoe Manjaka kosa vinantilahiko tompoko. Fa misy inona re dokotera ô? Ahoana hoe? Aa! Sao dia mba diso adiresy kosa ary ianao dokotera fa tsy izany tokony ho antsoinao. Maty daholo izany izy ireo. Aa! Tsy marina izany e! Tena tsy marina izany ka! Mandainga ianao! Mandainga nareo e! Aza manadala ianao tompoko! Aa! Tena tsy marina izany! Aleo ahy tsoaka. Andriamanitra ô, mafy ve zany ry lanitra ô? Vonjeo e! Vonjeo e! Renareo teo ary ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Balika nody aizina, nosoratan'i Aimé Roland Andriamasinavalona. Ireo namelona ny tantara, Malala, Oscar, Lalaina niaraka tamin'i Odilon, Naina ary Simon. Nandray feo, Naina Rakotondranaivo, tompon'andraikitra sy nanatontosa, Simon Nomenjanahary.